Nutakin fluane ten mira pirinina shomaxa rakut mamunzi anjuan shinaditin nilanuna na fan kafan. Mfivrina ti araptona naza uniru sulumbabog faranise yengen. Iru fiarat smato tala na bafan jiromana tantira kanyasan. Ati sechetu mfane mura mfividana na kominal shiaraka nfemandeishi amsoftona iza unifomira maliotena msana mfividana na nisu nit mbula manaraka tsara tetian refana petra kachamsao nifan mana na mfividana na kominali. Dembo la fali atan mera batiga ane tu kachama na ragasta pa vavoi tomi TV Plus Madagascar. Ana chani araba tu pula situ pua vemna sa tiki na raka ni vavao atam ni fara na minati kiaran tapan farom ni luatendi. Tsimenti voroki rozandar eo amin'ny G6 savororo isaka akakirin'ny pandrara amin'ny sehatrin'ny jiro sy nakavola betan Thomas ny alakamisy lasa teo raha nambaran'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarmaria. Ary farany dia misy toeram-pitrandrahana vato sarobidy vaky sy hitrandrahana olona tsy ara-dalàna indray ao amin'ny komina Savola akaiky ny Andribabe ao amin'ny distrika Andilamena efa tapabolana lasa izao. Olona efa mandinda ny 8 mahery manerana nosy no tonga manao ny fitrandrahana any an-toerana ankehitriny. Eto ampianoana moa dia ialana tsina ny amintsika any atokantrano mararaka tapa vao eto amin'ny TV Plus Madagascar ny fahatarana teo amin'ny fanomboana izay vaovaotsika izay noho ny fikirakirana ara teknika hafatsika manatsara fandraisana ny sary sy ny feo any antokantrano any. Ka avy hatrany ary ny anjindiny vaovao androany tsy maintsy voaroka ireo zandary avy eo anivon'ny G6 izay voarorosaka akakerin'ny mpandrara amin'ny sehatriny jirofo sy nakavola be tany Thomas na ny alakamisy lasa teo hony sekretera mbanjakana amin'ny zandarimariam-pirenena androany. Hoesorina amin'ny asa fiambenana ireo olontsotra avokoa manomboka androany ireo zandary eo anivon'ny G6 ary tsy maintsy mamonjy ny toby taorinina rafaka na ankeriny nitranga tany Thomas na ny alakamisy lasa teo raha ny vaovao voaray nomarin'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimaria fa tratra tany amin'ireo zandary misa telo ny vola 70 tapitrisa ariary nandritra ny fizavana fiaran'izy ireo teo akaiky ny Moramanga raha avy any Thomas na ny polisy pirenena moa no mandray an-tanana ny fanadadiana amin'izao fotoana izao. Sorabarjona Joel Ranjatorvelo. Mbola mitoeny ny BC ny fanadiadiana ireo zandary telo lahy avy amin'ny G6 voasambotry ny polisy teo akaiky ny Moramanga raha avy any Thomas nary nitondra ny vola 70 ariary. Tsy mbola nisy mpikatra amin'izao fotoana hitenenana izao ny fizotra sy ny vokatry ny fanadiadiana. Ny fantatra loatra eto dia nesorina amin'ireo olontsotra avokoa ireo G6 karamaina anatanteraka fiambenana manokana. Tsy maintsy mamonjy ny toby avokoa izy ireo araka izany. Laza ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimaria androany fa efa nosokafany avy eo anivon'ny polisy pirenena ny fanadiadiana mikasika ity raharaha ity saingy tsy maintsy isy ny fepetra horaisina amin'ireo zandary nanao ny fanafihana na izany nefa mbola mametraka fitokisana amin'ny G6 ny zandary. Na zanona tsy zany nefany a dia nisy ihany a zay azo lazaina hoe element zany a incontrôlé a nanao niny asany iny a aminay maramila moa zany a rehefa tratra ianao a manao konerina mijabaka dia ianao zany no mipehy azy fa zany akory tsy midika fa anarotoky amin'izay sisy zay mbola matoky azy zay hatramin'izay ary mbola toky azy foana ary mbola misy ny lanin'ny firenenany ireny a ary mbola vonona izareo a anompa n'ity firenentsika ty. Io moa zany ny polisy no manao ny ankety a dia vita eo ny fivoakany a dia alefany amin'ny tribunaly a dia vitatsika eo e fa aminay zany a resaka discipline militaire tsy maintsy misy fepetra horaisina zany mikasika an'ireny. Zany unité d'élite zany a manana etika ambony dia ambony zany a manana savoir faire ambony dia ambony koa donc zany a tsy tolerena mihitsy zany a raha ohatra ka mifoana amin'ny asa sy sermage nataonjareo. Ny alakamisy teo no nitrangany ny fakana ankeriny tao an-tampitanana ny Thomasina raha nitatitra avy amin'ny polisy pirenena. Mpandrara amin'ny sehatriny jirofo avy nidaka vola tany amin'ny banky no nalain'ireo zandary avy amin'ny G6 telo mitampiadiana tao amin'ny trano fandraisam-bahiny iray tao Thomasina hoiatrany ny tatitry ny polisy pirenena. Lasan'ireo mpanafika ny vola 70 ariary ary navotsitra izy ireo ilay mpandrara. Teo akaiky ny Moramanga nitratra ny service anti-gang sy ny unité spéciale d'intervention avy amin'ny polisy pirenena ireo zandary telo lahy avy amin'ny G6 raha nitatitra hatrany. Tratra niaraka tamin'izy ireo ny vola 70 ariary.
Fanichangan fampitifirana andro antena amin'ny faritra manodidina ny Ambatobe, fifampitifirana aritra ora maro. Tsy mbola fantatra hatreto ny anton'izay fifampitifirana izay, fa raha ny feo re teny an-toerana dia nisy ny fanenjehana diola, tsy nisy nanome vaovao ihany koa ny teo anivon'ny mpitandro ny filaminana mahakasika ity tranga ity ary nilaza fa rampitso anao fanambarana. Ny tolakandro teo tokony tamin'ny efatra ora no naterinateny amin'ny hra ampeflo ny vata mangatsika ny diola iray. Araka ny hitatsika amin'ny sary izao dia faharotiky ny bala rano vaovao iray dia isan'ireo diola lavo teny Ambatobe androany ity lehilahy ity. Tsy mbola nisy ihany koa ny nanaiky nanome vaovao mahakasika teny anivon'ny hôpitaly. Taterina amintsika ihany ny andindiny vaovao mahakasika izany raha vao mahazo ny fanipavao. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa indray dia nampiakam-peo amin'ny tokony ahazoan'ny solomavam-bahoaka fiara 4x4 ny filohan'ny antenimieram-pirenena androany nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana tsiara-pitaona faharoa tamin'nyity androany ity. Tokony anana fiara toy ny mpikambana eo anivon'ny governemanta ny solombavim-bahoaka ho atrany filohan'ny antenimieram-pirenena. Tsy afaka manao ny asany amin'ny distrika ny aviany ihany koa ireo solombavim-bahoaka raha toa ka tsy mahazo ny fiara. Tsy mataho-dalana ho izy. Mbola anana mafy ny kestora voalohany eny anivon'ny antenimieram-pirenena androany tolakandro fa ho azo tsy ho ela ny fiarakodia 4x4 ny solombavim-bahoaka saingy tsy maintsy ho alaina amin'ny karamany izy ireo izay vidy ny fiara izay. Sorabatsona Joel Ranjatovelo. Rampitso no hiatrika ny filombavam-bahoaka eny Tsimbazaza ny Prime Minister anolotra ny politika ka be ny fitantanana raha ny fandaram-potoana amin'ny fivoriana tsiara-potoana eny Tsimbazaza. Niakatra ny feon'ny filohan'ny antenimieram-pirenena androany nandritra ny kabary nanokafana ny fivoriana tsiara-potoana. Tsy afaka hiasa ny solombavam-bahoaka raha tsy manana fitaovana toy ny fiara tsy mataho-dalana indrindra fa ireo any amin'ny distrika mbola ratsy lanana ho hiatrany ny filohan'ny antenimieram-pirenena. Nefa ny solombavam-bahoaka aza mbola taxi borosy ny fandehanany maro amin'izy ireo. Tsy marina izany? Raha ny sary sy ny endriny aloha dia efa hita sy nandary teto amin'ny lapa ihany fa hatreto dia malaza tsy hinanana tovily an-tsavony izany fa mbola tsy aza koa ilay izy fa ny resaka no betsaka. Marina fa mandany fahasahirana ny firenena nefa ny andraikitsy ny solombavam-bahoaka ihany koa dia tsy maintsy tanterahana antsapany sy andavany ka izahay dia mihevitra fa matoa izy voizy ny serasera isan'andro sy ny vahoaka maro dia mifanandrify sy mifanentana amin'ny asa sahanina sy ny toerana misy eto amin'ny firenena. Ny toerana magnolombafidy mantsy dia miteraka andraikitsy. Tsy ho ela dia ho azon'ny solombavam-bahoaka ny fiara tsy mataho-dalana saingy mbola nanamafy ny kestora voalohany antenimieram-pirenena fa tsy maintsy tsitombona tsikelikely amin'ny karaman'ny solombavam-bahoaka ny vidiny fiara satria mandalo fotoatsarotra ny firenena. Ka fahitako azy ny mpanatanteraka amin'ny vidy 4x4 mahazo fitaovana tsy 4x4 fotsiny fa zavatra maro rariny raha ireo olomboafidy ireo koa mamana fitaovana fa ny miasa ny olomboatenjy aza omena fitaovana mihoatrany ny izay angatahan'ny solombavam-bahoaka. Zay zany fahitako azy rariny le izy a ary koa averina le vola fa tsy hoe omena maimaim-poana. Tsy maintsy hodiniana mandritra ny fivoriana tsiara-potoana ny momba ny fiara tsy mataho-dalana eny amin'ny antenimieram-pirenena akoatra ny fandaram-potoana efa nivolavolain'ny governemanta. Tsy ho roa ambin'ny folo andro toy ny fivoriana tsiara-potoana hatreny solombavam-bahoaka kosa ny fivoriana amin'ny tindray mitoraka ity. Androany kosa no nanatitra ny fanambaram-panahina teny amin'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana RCC ny Prime Minister Jeneraly Jean Ravelonarivo nilaza izy fa tokony isy mangarahara amin'ny fananana amin'izao fidirana fitondrana izao sy mba isiny mangarahara amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana. Nambara fa tsy misy mifanerenina amin'ny fanaovana fanambaram-pananana fa tsy hisiny kolikoly amin'ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Nilaza tamin'ny mpanokazety ihany koa moa ny Prime Minister fa voatendry ara-dalàna tenany ary feno ny fepetra amin'ny maha Prime Minister azy. Telo no maty tao toliara rehefa tafiakatra ray alina mahery ireo olona trabona tao ny fandalovan'ny rivodoza fondihy ny herinandro lasa teo raha nitatry ny BNGRC androany.
Potka tateraka ihany koa ny ankamaroan'ny nivoly eo Toliary Velaradany mahatratra amin'ny 17.7 hektara ny tondraka tateraka tao aorian'ny fanalovan'ny rivodoza. Aina ihany koa ny famatsindrano tsy fisiny izay famatsindrano madio ao amin'ny distrikan'ny Toliara voalohany sy faharoa izay noho ny fiakaran'ny rano. Zaza misa 20 no tsy maintsy nampidirina hôpitaly vokatry ny aretikibo ho hiatrany BNGRC. Raha ny fanazavan'ny primature dia ahazo tombony amin'ny fizarana ireo fanampiana azo nandritra ny hetsika tolo tanana nisa botsilasa teo Itoliary voalohany sy faharoa sy Imorombe. Fitiavana Doni, Joel Rantatoravelo. Nitondra takaitra mafy tamin'ny fandalovan'ny rivodoza fondi ny farany herinandro teo ny distrika telo ao Toliary Morombe, Toliary voalohany sy Toliary faharoa. Raha nitatitra farany avy amin'ny BNGRC, olona telo no maty taorian'ny fandalovan'ny rivodoza. Efatra fakatra efatra amin'ny 0.7 sy 2.5 iray ala kosa ireo olatrabona vokatry ny fiakaran'ny rano. 6.5 tao Ambahikily Morombe, 7.75 tao Basibasy Morombe, 5.79 tao Morombe, 8.83 tao Toliara voalohany, 8.79 tao Andrano Vortoliara faharoa, 8.79 tao Ankily Malinika Toliara faharoa, 7.77 ao Miary Toliara faharoa, 7.0 tao Milenaka Toliara faharoa, 7.0 tao Mitsinjo Toliara. Tsy maintsy napetraka tamin'ireo trano fianarana araka izany ireo rehetra drabona. Miatovy vonjy maka ihany koa ny fampianarana amin'ny distrika. Ankoatra ireo drabona sy ny ravatrano, namela takaitra mafy tamin'ny vokatra tao Toliara ihany koa ny rivodoza fondi. Atreto, toeram-pamokarana 7.7 hektara potika tanteraka noho ny fiakaran'ny rano. Aina araka izany nisy ny tsy fanjaritakafo any an-toerana. Misedra olana amin'ny famatsindran'ny fisotro madio ihany koa ny mponina ao Toliary indrindra ny amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa sy ny ao Morombe. Saika manoto avokoa ireo loharano fakanarany fisotro madio fampiasan'ny mponina any an-toerana noho ny fiakaran'ny rano. Raha ny hita ao Morombe kosa, tapaka tanteraka ny famatsindrano hoy ny BNGRC. Omena tombon-dany manokana Toliara voalohany sy faharoa ary Morombe amin'ireo fanampiana azo nandritry ny tolo tanana tamin'ny asabotsy lasa teo raha ny fanazavan'ny primature androany. Nisy ihany koa androan'ny fiaona manokana eo amin'ny primature sy ny BNGRC entina hamaritana ny fomba fitsinjarana ny fanampiana manerana ny nosy. Fa nivoaka androany tolakandro ny lisy ireo faritra ho laharam-pahamehana amin'ny fizarana ireo fanampiana rehetra voangona tamin'ny tolotanana sabotsy 7 febroary lasa teo. Azo ny fanampiana voalohany ary ny faritra Vatovavy Vonany raha ny fanazavan'ny komity manokana mpanaramaso ny fitsinjarana ny fanampiana. Antony safidiana ity faritra ity ny fahamaroana ireo olona drabona tao an-toerana. Manaraka izany ny faritra Analamanga, Alaotra Mangoro, Sofia, Tsimotsinanana, Boeny, Menabe, Itasy, Anosy, Betsiboka, Irombe, Vakinakaratra, Matsatrambony, Amboromany, Melaka, Sibongolava. Faritra tsy maintsy jerenina kosa ny faritra Tsimo iray manontolo noho ny fisian'ny kere any an-toerana raha ity lisitra ity atao laharam-pahamehana ihany koa i Ambovombe, Bekily, Beloha, Amboasaratsimo sy i Tsiombe. Fanorosy tamin'ny fanolorana fanampiana ireo trabona sy sahirana tao amin'ny distrika Fianarantsoa ihany koa ny HVM tao Fianarantsoa. Mponina miisa 8 amin'ny 15 ao an-toerana no zaraina fanampiana. Natao laharam-pahamehana ireo trabona vokatry ny rivodoza isaky ny 10. Menaka atsasalitatra sy vary raiky lao isan'olona no nozaraina. Ho an'ny androany dia nahatratra 20 taonina ny vary nozaraina teto Fianarantsoa. Nahazo ny anjarany ihany koa ireo mponina tena sahirana isaky ny 10. Fa misy toeram-pitrandrahana vatosarobidy vaky sy trandrahana tsaradalana indray ao amin'ny komina Sahavola akaiky ny Andriambabe ao amin'ny distrika Andilamena efa tapa-bolana lasa izao. Ireo safira antsoina hoe safira royal bleu royal izay anisan'ny lafo vidy indrindra misy ao an-toerana izay manodidina 10,000 ariary ny iraika fahamora olona efa manodidina 8,000 mahery manerana ny nosy efa no efa tonga randrahana any an-toerana ankehitriny ary ahitana teratany vahiny Sri Lanka izay efa mahery ny 80 ihany koa tonga mividy ireo safira miongatra ny gabrara sy ny falotoana any an-toerana ka nanome fepotoana 20 andro hatramin'ny 25 volana febroary ho avy izao ireo tondraikitra rehetra avy any an-toerana safio Tomasina mba anajanona ny fandaminana faratanteraka izay dia tsy maintsy iroso amin'ny fanadidiana Patrika Solondina sy Emsa Judika TV Tomasina.
Efa roa herinandro lasa no nahitana olona marobe manao fitrandrana vato sarobidy tsy ara-dalana indray any amin'ny kominina ny Sahavola akaiky ny tanàna ny Andriambabe ao amin'ny distrika ny andinamina faritra Alaotra Mangoro faritany Tomasina teo aloha. Voalaza fa ireo safira antsoina hoe safira bleu royal izay anisan'ny lavo vidindrindra notrandrana ireo olona ny toerana izay manodidina ny 10 tapitrisa ariary ny 1 grama farany mora. Manodidina ny 8 arivo mahery manerana nosy ny efa tonga manao ny fitrandrana ny toerana kehitriny. Efa ahitana trano miorina 7 mahery eny amin'ny toerana misy ny fitrandrahana ary mitsinjara amin'ny faritra 3 izy ireo. Ankoatra ireo teratany malagasy hita any toerana dia ahitana vahiny Sri Lankais 80 mahery mpividy safira koa any toerana. Noho ny fahabetsahan'ny olona manao ny fitrandrahana ao Sahavolan-dalamena nefa dia atahorana ny mety sy ny loza isan-karazany raha nambarany ireo tompona andraikitra any toerany. Anisan'ny mety paritany valanaretina noho ireo loto paritaka manerana ny faritra maro misy ny fitrandrahana. Dobo-drano kely ihany koa no ampiasain'ny olona 800 mahery. Toeram-pivoahana roa no ampiasain'ireo olona rehetra ireo. Nisy ny fepetra napetraka ireo tompona andraikitra avy any toerany ho fanatana ny ara-pahasalamana sy sosialy ary kombatany tsy tokony ahitana zazalatsaky ny roa taona eny amin'ny toerana fitrandrahana. Tsy tokony hidiran'ireo vahiny any toerana ary tsy maintsy hitofana ireo tany efa nangadiana. Nomena fepotoana 20 andro hatramin'ny 15 ny volana febroary izao ireo mpitrandraka sy mpividy any toerana mba hanajana ny fepetra izay napetraka. Raha tsy tanteraka izany dia hisy ny fandraisana fepetra raha nambarany taleparitry ny arena stratejika ao Tomasina. Raha ohatra ka hoe tsy tanteraka ao anatin'ny 20 andro zany a le fepetra izay napetraka tamin'ireo le mpitrandraka reo dia misy fepetra ihany a ho raisin'le OMC élargi, zany hoe tsy maintsy mivory zany ny OMC élargi izay ny taritin'ny chef district, ny tompona andraikitra mpitandro filaminana, ny izay atao minina, ny ao amin'ny resaka tontolo iainana, ny ao amin'ny resaka fampianarana, ny fahasalamana, ny ao amin'ny hetra, ny ao amin'ny resaka population, rehetrarehetra zany anatin'le OMC élargi. Ka misy fivoriana zany a indray mpandeha zay zany a eo ny anapahana hevitra hoe ahoana oroana ve le olona sa ho apetraka mandritra ny vita ny maintsoatra dia zay voroana sa tonga dia hoe eo ny olona zany roana le olona zay zany a mbola miandry an'le fivoriny OMC élargi. Manaiky ny fisiny tsy fanaran-dalàna misy eny amin'ny toerana fitrandrahana ireo safira ny soloavam-boaka ny distrika ny Dilamena nefa mangataka ny tokony hamelana malalaka ireo mpitrandraka ny tenany raha nambarany tao Tomasina. Kasika ny hoe favakisan'ny fitrandrahana vatosoa sarobidy any faritra distrika ny Dilamena dia efa zatra efa zatra ny misy izy io a fa fatapa-bolana lasa izay. Amin'izao fotoana izao zany a dia efa tonga any taoany ny eran'i Madagasikara miatra ny lakaka sy ny karanota zany a dia le mpitrandraka arena sarobidy ambany tany reo zany dia efa tonga any daholtra dia efa misy zany ny mpitrandraka misy ny mpividy. Ka eto zany a dia lazaiko ny vahoaka fa ho aizana zany a no andaminana anazy io mba ho ara-dalàna fa tsy hoe mitrandraka dia tsisy fidiram-bola ho an'ny an-dany sy ny ampilany fa samby mahazo na ny fanjakana na ny vahoaka zay mitrandraka indrindra indrindra. Efa nisy ny fanomezan-dalana vonjimaika nomen'ny sampandrarany arena stratejika ao Tomasina ho an'ireo mpitrandraka sy ireo vahiny mpividy ny safira ny toerana. Fanomezan-dalana iray volana azo voazana ihany anefa raha toa ka iray taona ny tokony ho izy. Vaovao avy any Atsimo kosa indray dia isany mampiditra ny mponina ao anatin'ny fahandrana lalina sy ny kere ihany koa ny tsy fisian'ny fidiram-bola raha ny hita ao Amboasary Atsimo. Efa nilaza ny oriozy tamin'ny fiatoana ara-teknika ny orinasa mpamokatra taretra na sizala any an-toerana mbola manao famokarana nefa ny orinasa hoy ireo mpiasa ampiasan'ny orinasa 2 andro isam-bolana ihany koa ireo mpiasa ary miaina amin'ny karama kely ambiny. Mbola tsy azandreo mpiasa alaina ao Amboasary mifantana ihany koa nefa ny karama ka tsy maintsy alaina amin'ny banky any Fort Dauphin. Tsy misy intsony araka izany ny vola raisin'ny mpiasa satria dia lanina saran-dalana indray ny karama rehetra. Abraham Razafy, Rivo Randrenarintsoa. Isan'ny toerana ahitana ny keresy ny fahantrana lalina ihany koa eto Amboasary. Eto dia tsy misy ny asa ankoatra ny amin'ny orinasa mamokatra tarehitra na ny sizala. Mampitaraina ireo mponina ny fanararaotana ataon'ny orinasa mpamokatra tarehitra na ny sizala ao Amboasary Atsimo. Nahinan'ny orinasa ho 2 andro isam-bolana ny fotoana hiasana ary nahinany toy izay ihany koa ny karama. Na dia kely aza nefa ny vola raisina dia tsy mbola eto Amboasary no andraisana ny volona satria taratasim-bola nandoavan'ny mpampiasan'ny karama.
Tsy maintsy miakatra ny Fort Dauphin ireo mpiasa raha kakarama. Rehefa nesorana nefa ny saran-dalana mandroso ny verina dia tsy misy intsony ny vola raisin'ireo mpiasa ary foana tanteraka izany. Ho an'ireo tsy afaka mamonjy ny Fort Dauphin indray dia misy ny manakalo ny taratasim-bola amin'izay manankatao eto Ambosary. Tsy maimaim-poana nefa ny fanakalozana fa misy sarany ihany koa ary dia miena hatrany ny vola raisin'ireo mponina. Izahay mandray karama fe sy amin'ny fitiavanay anazy fa raha atao izay miasa hoe hity zahay zao ataosiko hoe volana amin'le sezy miasa deux jours raha deux jours miasa zahay de agny amin'ny volana marsa koa zany vao mahita asa de hoe le karamanay deux jours ty zany ahantona le karamanay deux jours sy resinay ny volana ny février igny fa ahantona ny volana mars raha mbola deux jours koa zany gn'andronay amin'ny volana mars mbola sy mahazo vola koa gnavy eo raha sy agny amin'ny volana avril raha chèque gn'anaovany anazy de alana Fort Dauphin ka hita sara zany le chèque deux jours zany sy mahafaka Fort Dauphin satria ny frein'ny Fort Dauphin roa arivo siray alina ale sy retour de fa lany zany izy de voatery amin'izay zahay mpiasa zany manakalo amin'n'olo ono manambola eto zahay zay manambola zany igny manakalo ny chèque igny de angalana vola raha ohatra ka vola roa alina zany gn'atakalonay de angalana dimy arivo gn'agnatin'igny ao. Raha ny fanazavany lehibe ny faritra efa nisy ihany ny fifanatonana ny karohana vahaolana amahana ity karama ny mpiasa eto Ambosary ity saingy tsy mbola nahitam-bokatra izany hatramin'izao. Ny chômage teknika zany a de déclarer ny établissement nefa hatramin'izao a mbola hitanay mandeha foana ny exportation an'ilay établissement mandeha ara tsara mihitsiny ary ny filiera sizalina amin'izao fotoana zao de zay zavatra zay moa ny anaovana antsoavo zany a efa mandray ny andraiky nyany moa zany ny ao amin'ny région ny amin'izy io a ny amin'ny hoe mba hoe hipehevan'ireo établissement ireo ristourna satria hatramin'izay ireo tsy mipehe ristourna foana fa amin'izao zany zay ao amin'ny région mijery ahoana ny fomba ho atao hipehevan'ireo ny ristourna. Ny faharoan'izay koa moa zany a de ny ao amin'zareo ny ao amin'ny ministeran'ny emploi ihany koa moa zany de efa miaraka aminay koa hijery manokana mikasika ny reto ouvrier reto hoe inona ny zavatra tokony atao amin'ireo. Ny zavatra hitany atoerana aloha amin'izao dia miaina ao anatin'ny fahantrana lalina ireo mponina noho ny ahitany sy ny tsifisiny ny fidiram-bola raikitra. Fa tsy isy satreto ny fanemorana ny fividianana kominaly araka ny feo mandeha amin'izao fotoana izao hoy ny voamiera maleo tena misahana ny fividianana ny senita. Mbola manaraka tsara ny tetiandro efa napetraka hatramin'izao ny fanomanana ny fividianana kominaly eo ampamaranana ny fametrahana lafi ny ara-pitaovana eny anivon'ireo renivohipartany mba andaterahana ny famoahana ny valim-pividianana vonjimaika amin'izao fotoana izao ny onivon'ny senita anomboka amin'ity herinandro ity ihany koa ny fanofanana ireo tompona andraikitra eny anivon'ireo ovek na ireo sampana andray ny anto tantaratasin'ireo kandida ho ny fanazavana mamitina andrimbolol omegaranevjany. Manaraka tsara ny tetiandro mpifidianana navoaka tao aoriana fantarana ny daty anatanterana ny fifidianana hatramin'izao ny fanomanana rehetra hoe ny senita. Efa maro ireo dingana vita tao anatin'izany toy ny fanomboana ny fanitsiana ny lisy mpifidianana sy ny fanomanana ara-pitaovana. Amin'izao fotoana izao ho an'ny Tomasina ny eraky ny senita mametraka ireo fitaovana hoentina ampiasaina hiantohana ny famoana ny valim-pifidianana vonjimaika. Raha ny fandaminana vaovao napetraka ao amin'ny fividianana kominaly mantsy dia ny anivon'ny renivohipartany no hivoaka ny valim-pifidianana vonjimaika izay tanterana ny 5 jolay araka ny tetiandro efa mipetraka. Efa vita avokoa ny fametrahana ireo fitaovan'ireo ho andro renivohipartany diny hafa ny Tomasina no mamarana azy izay ho vita rampitso araka ny fanazavana. Aorian'ny fametrahana ny lafiny ara-pitaovana iroso amin'ny fanifandro tompony andraikitra amin'ny ovek ny senita amin'ny farany herinandro ity. Efa tokony miverina ny amin'ireo toerana hiasan'ireo tompona andraikitry ny ovaika ireo amin'ny herinandro ambony iomana sahady amin'ny fandraisany ny antota taratasin'ireo kandida izay anomboka ny 3 martsa ka hifarana ny 6 aprily. Atreto arak'izany mbola tafiditra tsara anatin'ny tetiandro ny fanomanana rehetra tsy mitombina hoy ny senita ny feo mandeha tatoato fa mety ahemotra ny fividianana ben ny tanàna izay ho tanterana ny 7 jolay 5 roa arivo. Efa misy ny didim-panjakana navoaka ny filan-kevitry ny ministra maritra edatio ary efa nisy ihany toy ny fiantsoana ny mpividy araka ny fanazavana. Fa mampitaran'ireo sefi-pokotany sy ny lefiny amin'izao fotoana izao ny tsy fandoavana ny tampo-karavana izy ireo.
Efa tao anatin'ny valo volana antsina iray tamin'karama ireo sy vokontany sy ny lefiny ho an'ireo komuny ivelan'ny renivohitra roa alina ariary ho an'sy vokontany ary ray alina ariary ho an'ny lefiny anefa tamin'karama omen'ny fanjakana io. Maro amin'ireo vokontany eny ambanivohitra amin'izao no tsy misokatra afa-tsy ora vitsy isan'andro noho ny tsy fahasotoana ireo sy vokontany sy ny lefiny sy manio ny asany intsony raha ny fanazavanina voaraika avy amin'ireny toerany ireny himamitiana andrimbolola eo amin'ny sarin'ny omeka ranaefitsonina. Tsy voaloharam-potoana mihitsy ny tamin'karama andreo sefi-bokontany sy ny lefy niaraka ny fitarainan'izy ireo. Zara nefa raha vola kely ndraisindreo sefi-bokontany izay sorabola efa tamin'ny taona 2020 tsy nisy fiovana mihitsy. Ny anivon'ny fokontany anefa no misana ny asa betsaka indrindra raha milafy ny fampandehanan-drarao ireo sefi-bokontany. Tsy misy olona afaka manao antotantaratasy eny anivon'ny kômina mihitsy ohatra raha tsy mitondra ny karnea nadidy any amin'ny fokontany na mitondra taratasy fanamariana amin'ny mahampona azy. Ho andro fokontany ivelany renivohitra, tamin'karama tao anatin'ny 3 volana no tsy mbola vorain'izy ireo. Tamin'ny 2014 izany izao 5 volana no andamin'ny teny raisinay. Ny tamin'ny 2014 nefa ny taona iray 20 volana misy 7 volana tavela zany any amin'ny fanjakana. Dia mampalahelo an'ilay prezidan'ny fokontany koa amin'izao fotoana izao efa tamin'ny prezidan Ravalomana ny 100 000 ny andamin'ny tenay. Dia fitondrana tetezamety mbola tsy niova mbola 100 000 ihany. Izao 4e repoblika mbola 100 000 ihany. Dia ohatran'ny mahavariana sy mahatalanjona ihany hoe efa intelo niova amin'ny fitondrana mbola 100 000 foana ilay tamin'karama prezidan'ny fokontany. Dia izay zany mipetraka amin'ny alahelonay izay mba jereo ihany ilay prezidan'ny fokontany fa samy asam-bahoaka natao eto amin'ity fi Madagasikara ity. Samy mitondra 5 taona na filoham-pirenena ny depute na ny ben'ny tanàna prezidan'ny fokontany mitovy ho azy io ary ny prezidan'ny fokontany ary ny tena masa mafy asa indrindra angamba amin'izao fotoana izao. Miteraka tsy fahazotoana ho andro sefi-bokontany io tsy fahazoana tamin'karama io. Voafetra amin'izao ny ora hiasana ho an'ny ankamaroan'ireo fokontany. Efa tsy misy afa-tsy ny sefi-bokontany sy ny lefiny ihany koa sisa amin'izao no miasa eny anivon'ny fokontany any ambanivohitra. Efa tsy misy sekretera intsony mantsy any anivon'ny fokontany noho ny tsy fahafahan'ireo komina mandony tamin'karaman'izy ireo. Ny fiatraikany lasa mandeha manao adiny iray atsasakadiny prezidan namana zao amin'izao vao mandray olona izy satria raha 5 000 francs zany karaha manao ray volana tsy mahavelona mivady aman-jana koa sy ny ankohonanao tsy orosonydrano zany olona no fisora daholo ireo bando ireo fa tsy hoe vataombako azy akory. Nisy fotoana zany zay natsony depute anavaradrano lany tety amin'ny faritra taminay. Dia nangataka izy mba meo ny etahitanareo prezidan'ny fokontany fa olona nina eny amin'ny antenimiera. Tena zany isan'ny ady mafy tamin'izany rehefa mba mpitondra manompo vahoaka eto amin'ny firenena ataovy mitovy le zo fa tsy ny depute atao mibananaka be ny tompontsohany prezidan'ny fokontany tsisy mpiraraha. Izay ny afa tsy misy amin'ny be ny tanànanay ety Ambohimangakely mba manampy anay isam-bolana mioaka amin'ny volanina prezidan'ny fokontany ho an'ny faritra Ambohimangakely io ndresahako eto moa samy manany afa eo. Tamin'karama 5 volana kosa no tsy mbola voaray ho andreo fokontany eto andrenivohitra raha ny nambaran'izy ireo any taona 2020. 4 000 ho an'ny sefi-bokontany ary 2 000 ho an'ny lefiny tamin'karama ho an'ireo fokontany eto andrenivohitra. Fampianarana kosa indray nanomboka androany vao nandrany efa tsim-pianarana tamin'ny taon-dasa ny mpianatra lalàna eny Ankatso. Efa nanomboka tamin'iny herinandro lasa iny no nanomboka ny taom-pianarana vaovao ho an'ireo mpianatra eny Ankatso. Sy mbola fantatra mazava nefa ny lamina ny makasika amin'ny fatsim-pianarana ireo mpianatra ho amin'ity taomina vaovao ity. Mbola maro amin'ireo mpianatra no nilaza fa tsisy nahazo ny vatsim-pianarana tamin'ny taon-dasa. Fanadihadiana. Efa saika niditra nianatra avokoa ireo mpianatra rehetra eny anivon'ny anjery manontolo eny Ankatso. Efa mikarakara ny antotantaratasin'ny vatsim-pianarana ireo mpianatra. Laza nefa ireo mpianatra fa mbola tsy fantatra mazava ny fandaminana amin'ny fandoavana ny vatsim-pianarana. Mbola tsisy tokontany mihitsy izao fa mety après an'ny réinscription vao hita indray hoe ahoana indray na ahoana indray fa tsy fantatra, mbola tsy fantako mihitsy. Ilay izy radiniana ohatrany hoe hoe satria miboritra natao anampiana ny ankizy ilay ao anatin'ny taom-pianarana. Ny taom-pianarana nefa efa tapitra, izany hoe lasa tsy mahavaolana tsony tsy hoe tsy mahavaolana fa fanampiana lasa aty ariana indray zany ilay izy.
tsy azo sokajiana ho fanampiana intsony ny vatsim-pianarana hoy ireo mpianatra noho ny fahataran'ny fandraisana ny vola. Nanomboka tamin'ny maraina teo mantsy, vao milahatra ny vatsim-pianarana efa bolana farany tamin'ny taon-dasa ireo mpianatra eo amin'ny sampana lalàna eny Ankatso. Bourse tamin'ny année universitaire 2013-2014 ity dia ny quatrième mois farany. Tokony tamin'ny herintaona, tokony tamin'ny année tamin'ny herintaona ilay izy aloha raisiny. Ilay izy aloha tsy mety satria miankina amin'ny olona mety hoe ny frais-n'ny mpianatra. Mety zavatra rehetra ilainy fa tsy ava-manaotra izay fa miandry izay sitrapony zareo. Mitaky ny fandaminana matotra amin'ny fizarana vatsim-pianarana amin'ity taom-pianarana ity ireo mpianatra mba tsy hisian'ny korontana toy ny tamin'ny taon-dasa. Fa voasambotry ny polisy ny sabozilasa teo ny tovolahy iray izay mpanendaka ireo mpitondra fiarakaretsaka eny amin'ny manodidina ny 70 hektara sy ampasika iny. Mpitondra fiarakaretsaka iray nandany tovolahy ity no volanazanareo lasa teo no nitory azy tamin'ny polisy. Norahonan'ireo mpanendaka tamin'ny antsilavy ilay mpitondra taxi ary niterenizy ireo hamoaka ny vola rehetra tany aminy. Raiky tahotra ilay mpitondra fiarakaretsaka tsy maintsy namoaka ny vola rehetra tany amin'ny paosy mitatitra vaovao. Fitiavanandony Siri Joel Ranjatoarivelo. Lasa toerana lasibatry ny fanendahana ireo mpitondra fiarakaretsaka ny faritra 70 hektara mivoaka ho any Ampasikiny. Ny volana janoary teo, mpitondra fiarakaretsaka iray no nandany lehilahy anankiroa. Lasan'izy ireo tamin'izany ny vola 7,000 sy 1,000 ariary. Nandray taksi toy ny mpandeha rehetra ireo jiolahy ireo. Raha ny fanazavan'ny polisy, mody milaza ho tsy manam-bola ireo lehilahy nitaingina ny taksi ka rehefa misisika nitaky ny vola ny mpamily dia norahonan'izy ireo ny antsy. Tsy maintsy navoaka ny vola rehetra no nitahotra. Nampandre ny mpitandro ny firamina avy atrany ilay mpitondra fiarakaretsaka ka nirosoana ny fanadihadiana. Tretra ny sabotsy anina teo ny iray tamin'ireo mpanendaka ary ny aiky ny eloka vitany. Nandray fepetra manolana ny firongatry ny sy fandriam-pahalemana eny amin'iny faritra 70 hektara sy ampasika iny ireo mpitondra taxi. Amin'ny eo izany le tsy fahampin'ny asa aloha voalohany indrindra dia manao ny tsy fanao le olona ary matetika izay any amin'le toerana ohatra alain'ny olona. Dia any voapena amin'ny freo izy PRV dia tsy malala izay dia zanay nefa izay voendaka eny toerana amin'ny toerana manginginana amin'ny toerana iny dia miala izy satria ny mpitondra taxi olona iray fa tsy hoe tsisy olona hoe anina. Roroatrany ireo mpamily fiarakaretsaka rehefa miasalina manoloana tsy fandriam-pahalemana. Lafim-baovao afatanteraka fiara tsy mataho-dalana marika Great Wall iray no azon'ny ramatoa rakotondraniraka Aja Arlanto mpanjara solika tamin'ny tombo d'Assantsy Galana nividy lasantsy teny amin'ny tombo d'Assantsy Galana amin'ny andro vazo no nahazony ity fiara 4x4 ity. Tafiditra tao anatin'ny hetsika ny karakarain'ny Galana ny 4 desambra hatramin'ny 20 janoary 2024 ity fisarihana natao androany ity. Fanazavana. Ity fiara 4x4 Great Wall tsara tarehy ity no azon'ny ramatoa rakotondraniraka Aja Arlanto takila d'Assantsy 3,000 ariary no voasarika tao anatin'ireo olona 3 hetsy nandray anjara tamin'ny lalao fisarihana notanterahan'ny Galana ity. Tena tsy napoizina, tena falibe dia misaotra ny Galana dia misaotra ny City Motors maka carburant plus de 30,000 ariary tamin'ny station Galana dia nahazo an'ilay tompily. Misy ihany koa ireo loka hafa no zaraina toy ny Home Cinema, tapakila azona lasantsy maimaimpona ankoatra ny fiara 4x4 anatolotra ny Galana ho an'ireo mpanjifa solika tao aminy. Ny hetsika nataonay izany tamin'ity dia tamin'ny mois de décembre teo dia tombola izay nahafana nahazo loka ilay tômôbila izay hitanareo eto. Ny ankoatra ny tômôbily io dia misy loka maro tao ny Home Cinema, tao ny plan de carburant. Ny fisarihana moa izany araka ny fataon'ny Galana isaky ny kilalao dia mangarara tanteraka eo anatrehan'ny commissaire au jeu. Natao io fisarihana io tamin'ny talata lasa teo amin'ny station kintana 67 hectare. Notanterahana androany ny fisarihana ireo olona azo loka tamin'n'ity tombolano karakarain'ny mpanjara solika Galana ity. Dia izany koa no entina mamarana ny fotoan'ny fampalambavoa izao anina izao soratsika tany an-tokantrano anaraka izany hatrany farany ity ampamarany dia mbola mamerina fialatsiny tamin'ny fahatarany ny fanombohan'ny vaovao ho an'ity androany ity izay mianadama miavotanao antsika rahampitso amin'ny ora toy izao ndray veloma tompoko.